Rehefa mijery ny tantarany nahafatesan'i Jesosy Kristy aho, dia misy olona anankiray izay mahasarika ny saiko. Barabasy no anarany. Angamba efa fantatra aho ny tantarany, fa mihaino eo aloha satria misy lesona lehibe aho izay tsy takatsika matetika. Rehefa voasambotra Jesosy, dia nentina teo anolohan'ny governora atao hoe Pilato. Isaky ny Paska dia fomba ny Pilato ny manafaka mpifatotra ray ho an'ny vahoaka araka izay tiany. Ka nanontanin'ny vahoaka izy hoe: iza moa no tianareo hafahako ho anareo, i Barabasy sa Jesosy? Araka ny efa fantantsika, tsy lehilahy tsara i Barabasy, jiolahy sy mpikomy ary mpamono olona izy. Jesosy kosa dia nampahiratra ny jamba, nanasitrana ny mandringa, nanao fahagagana be dia be, tiany mahantra ary nitory ny filazantsara. Jesosy dia andrina ny fiadanana, nefa i Barabasy kosa dia te hiteraka ady. Hozy izy Jesosy hoe tiava ny fahavalonareo, nefa i Barabasy kosa dia naniry ny handrava ny fahavalony. Jesosy dia nanangana ny maty, nefa i Barabasy kosa dia namono izay nanohitra aza. Saingy iza no nofidin'ireo Jiosy ho votsoran'ny Pilato? Barabasy. Novotsorona zany i Barabasy, fa ny zanak'Andriamanitra kosa dia nokapohina, dia natolotra ho faty. Rehefa hitako ny tantaran'i Barabasy dia tsapako fa tsy rariny zany. Barabasy no mendrika ny ho faty fa tsy Jesosy. Saingy hitako izao zavatra ray izao, ny tantaran'i Barabasy dia nitantarako sy nitantaranao ihany koa, satria efa nanota avokoa isika rehetra ary fahafatesana no mitambin'io fahotana io. Midika zany fa mendrika ny ho faty isika noho ny fahotantsika. Tahaka ny Barabasy ihany koa isika no tokony ho voasazy noho ny ratsy nataontsika, ary ambonin'izany koa tsy afaka nanana fifandraisana tamin'ny ray akory isika satria mankahala ota izy. Nefa noho ny fitiavany antsika, Andriamanitra dia naniraka ny zanany lahy tokana izay tsy nanao ratsy, izay tsy nanota na dia indray mandeha aza, ary hozy izy tamintsika hoe: izaho no handohan'ny vidiny fahotanareo, hisolo toerana anareo aho mba hahafahanareo hanana fifandraisana amin'ny ray. Ilay tsy nanantsiny dia nisolo toerana ny meloka. Ny marina dia maty ho any tsy marina. Na dia fahavalony azy isika tamin'izay, dia tiantsika izy. Andriamanitra nampiseho ny fitiavany antsika satria fony bola mpanota isika, dia maty hamonjy antsika Kristy. Rehefa mahita izany rehetra izany aho, dia mahatsapa hoe tsy rariny izany, ary tonga saina tampoka aho fa tsy tompo ny fiainako intsony, satria maty hamonjy ny olona rehetra izy mba tsy ho velona ho an'ny tenany intsony izay velona, fa ho an'izay efa maty sy nitsangana hamonjy azy. Noho izany dia tolotro ho azy ny fiainako manontolo, ary raha mbola tsy nataonao izany dia aoka mba hitino andro anoloranao ny fiainanao ho an'i Jesosy, ilay nisolo toerana anao.